Genesisy toko faha-38. Ny fanambadian'i Joda sy ny zanany naterany ary ny nijangajangany tamin'i Tamara. Ary tamin'izany andro izany Joda dia nidina niala teo amin'ny rahalahiny ka lasa nanatona ny lehilahy Adolamita anankiray. Hira no anarany. Ary teo no nahitan'i Joda ny zanakavavin'i Soa, lehilahy kananita anankiray. Dia naka azy izy ka nanambady azy. Dia nanan'anaka ravehivavy ka niteraka zazalahy. Ary ny anarany nataony hoe Era. Dia nanan'anaka indray izy ka niteraka zazalahy, ary ny anarany nataony hoe Onana. Dia nanan'anaka indray koa izy ka niteraka zazalahy, ary ny anarany nataony hoe Sela. Ary i Joda nitoetra tany Keziba tamin'ny niterahan'ny vadiny an'i Sela. Ary Joda naka vady ho an'i Era lahimatoany, Tamara no anarany. Fa ratsy fanahy teo imason'i Jehovah Era lahimatoan'i Joda, dia novonoin'i Jehovah izy. Ary hoy Joda tamin'i Onana, Vadio ny vadin'ny rahalahinao, ka ento loloha izy, dia velomy maso ny rahalahinao. Fa fantatr'i Onana fa tsy ho azy tsinona ny zaza, koa raha nandry tamin'ny vadin'ny rahalahiny izy, dia nandraraka tamin'ny tany mba tsy hiterahan'ny zanaka ho an'ny rahalahiny. Ary ratsy teo imason'i Jehovah izay nataony, ka dia novonoiny koa izy. Ary hoy Joda tamin'i Tamara vinantovaviny, Tomoera ho mpitondra tena ao an-tranon-drainao mandra-pahalehibean'i Sela zanako lahy. Fa hoy izy, Fandrao maty koa tahaka ny rahalahiny izy. Dia nandeha Tamara ka nitoetra tao an-tranon-drainy. Ary rehefa ela dia maty ny vadin'i Joda, dia ilay zanakavavin'i Soa. Ary rehefa nionona ny alahelon'i Joda, dia niakatra tany amin'ny mpanety ondriny tany Timnà izy sy Hira Adolamita sakaizany. Dia nisy nanambara tamin'i Tamara hoe, Indro ny rafozanao miakatra ho any Timnà hanety ny ondriny. Ary nanaisotra ny akanjony fanaon'ny mpitondra tena izy, dia nisarona fisalobonana ka nisalobona. Dia nipetraka teo am-bavahadin'i Enaima, izay eo amin'ny lalana mankany Timnà, satria efa hitan'i Tamara fa efa lehibe Sela, nefa tsy mbola nomen'i Joda ho vadin'i Sela izy. Ary hitan'i Joda izy ka nataony fa vehivavy janga, satria efa nanarona ny tavany izy. Dia nivily nanantona azy teo amoron-dalana Joda ka nanao hoe, Aoka mba handry aminao aho, fa tsy fantany ho vinanto vaviny izy. Dia hoy kosa ravehivavy, Inona ary no homenao ahy raha mandry amiko ianao? Dia hoy izy, Hampanatitra zanak'osy avy amin'ny ondry aman'osy aho. Fa hoy kosa ravehivavy, Hanome fampitanana va ianao mandra-pahampanatitrao azy? Ary hoy izy, Inona no fampitanana omeko anao? Ary hoy ravehivavy, Ny fanombokasenao sy ny kofehinao ary iny tehinao eny an-tananao iny. Ary nomeny azy ireny, dia nandry taminy izy, ka nanan'anaka taminy ravehivavy. Ary niainga ravehivavy ka lasa nandeha, dia nanala ny fisalobonana izay notafiny ka niakanjo ny akanjony fanaon'ny mpitondra tena indray. Dia nampitondrain'i Joda ilay Adolamita sakaizany ny zanak'osy hangalany ilay fampitanana amin-dravehivavy, kanjo tsy hitany izy. Dia nanontany ny olona teo amin'ny fonenan-dravehivavy izy ka nanao hoe, Aiza moa ilay vehivavy janga izay tamoron-dalana teo Enahima? Fa hoy ny olona, Tsy nisy vehivavy janga teo. Dia niverina tany amin'i Joda izy ka nanao hoe, Tsy nahita azy aho, ary nolazain'ny olona tompon-tany fa tsy nisy vehivavy janga teo. Dia hoy Joda, Aoka ho lasany ho azy, fandrao ho afa-baraka isika. Indro efa nampanateriko ity zanak'osy ity, nefa ianao tsy nahita an-dravehivavy. Ary rehefa afaka tokony ho telo volana, dia nisy nanambara tamin'i Joda hoe, Efa nijangajanga Tamara vinantovavinao. Ka indro, Efa manan'anaka tamin'ny fijangajangana izy. Dia hoy Joda, Avohay izy hodorana. Ary rehefa navoaka izy, dia naniraka tany amin'ny rafozany ka nanao hoe, Ny lehilahy izay tompon'ireto no nananako anaka. Ary hoy koa izy, Masìna ianao, fantaro izay tompon'ireto fanombohan-kase sy gofe ary tehina ireto. Dia nahafantatra ireo Joda ka nanao hoe, Marina noho izaho izy, satria tsy nomeko ho vadin'i Sela zanako. Dia tsy nandry taminy intsony izy. Ary tamin'ny andro niterahany, indro nisy zaza kambana tao an-kibony. Ary raha niteraka izy, dia niseho ny tanan'ny anankiray, ary naka kofehy mena ny mpampivelona ka nafehiny tamin'ny tanany, sady hoy izy, Ity no niseho voalohany. Ary rehefa nahemo ny tanany, dia indro teraka ny rahalahiny. Ary hoy ny mpampivelona, Ahoana no nibosesehanao? Dia nataony hoe Fareza na Fibosesehana ny anarany. Ary rehefa afaka izany, dia teraka koa ny rahalahiny izay nisy ilay kofehy mena tamin'ny tanany. Dia nataony hoe Zera na Fiposahana no anarany.